Ni feo dia randi, ni sarku dia randi, yani mverina miresaka aminareo indray ny tenanay no ity resaka corona virus ity be da be ny resaka momba ny fanafody manasitrana fahereny a dia andrana daholo ihany fa tokana ihany ny fanafana sura zato isan-jato fa tsy azahoana ho an'ny coronavirus dia ny fijanonana ao an-trano tany Chine ny atomboan'ny tiaretiny ity fa satria zareo nanaiky hijanona faobe tany an-trano dia efa voafehiny ankehitriny ilay aretina ka raha ohatra ianao tsy mpitsabo tsy mpitandro filaminana tsy mpanao gazety na ao anatin'ny asa zay voatery mivoaka sy mivezivezy dia mijanona ao an-trano fa tsy vakansa na conge akory ny confinement ny aretina dia tsy mivezivezy fa isika no mampivezivezy azy isika koa no miatonga azy ifindrafindra ka dia zay fotsiny zany a tsotra ny afatra mijanona ao an-trano andriamanitra ny tahitsika tsirairay avy